Latsaka anatin'ny hip hop tomorrow. Antsoa hoe Maflo, antsoy appel des antsoa ny hip hop fika zay esorina koa. Antsoa zahay fa hatram'izao mbola dalana rap. Maditra loatra tsy azo mampanosika na étape de hoany de mampietsika anazy de tsy afaka ho asorina fa latsaka ho anaty hip hop de kopela fa rap madona fomba frappe mampondano le rap petrikatrika anazy. Nefa hatram'izay, nefa hatram'izao ohatra 9 taona mbola miona enao mbola eo foana zay tete tsotsotra mozika ny arabe bebe le kopa rap kefa ny arabe rap mandrakizay rap velona rap velona rap. Zay alafiriny izy latsaka atao anaty. Vibe tsy azo ajanona mifaly. Mbola eto foana zay manampafaty. Mbola dala ny arabe. Omena bay feo anatinay tsy avelanay ho tapina revetsy matanay. Mbola mikaferifery amin'ny andro mameriferifery na ferifery manenjika zay tsy maintsy mikiry. Iterako fanapo fomba fampilefabolana mpamila folo tempo anankiray angafany olana tofananay fanampa omana tontolo eo amin'ny fonana de volany andro na manorana ampandefeko lofijeriko samy rery aleo hitambatra amin'ny heriny hafanery namorana sarotra lalalompany tsy asiako fanenenana nomena toerana norenana asa soratra nameza soro fantatrao fanomponana azy tony faty tonga fomba mendrika nakonana teo piaina fora fetry fantatrao mila mba mandany fototra fa miakatohatra na mila tanana na mila tozy zay matrapa fa mila manjaka amin'ny fihavanana ampandeferiny ampoa sy finamanana zay matrapa fa mila mifandray ny tanana aleony lasa ho any lasa ho lafatra ny lalana. Deroso de deroso mizotra tsara tia ampiasana ary tsy ho voaretsy tia tsy afaky miala mamanakasy anay enarela tsy mata tsy ho amelanay ho may isanaiza isan'andro na maraina na atoandro na sarika na tomanina de tsy mihinakany fa le rap nomeko toerana be an-trano misy mpanajana ho any korazana tany satria lasa imaiky efa niketo sy taraiky imamay atamavaiky nilazay fa eto maiky aya atsemboarano ela fa nilatsakaya atizay natao sultan tsy faya toy fanenaya avy asandratraya maya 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 tompo avy an-trano fa tezitra loatra ohatra amizay ka hatramin'izao tafetsy tompinao. Zay alafiriny izy latsaka atao anaty. Vibe tsy azo ajanona mifaly. Mbola eto foana zay mandrapafaty. Mbola dala ny arabe. Omena tsiny koay feo anatinay tsy ho avelanay ho tapina revetsy matanay. Mbola mikaferifery amin'ny andro mameriferifery na ferifery manenjika zay tsy maintsy mikiry. Mbola ty, mbola ty raha spesy ahoana ty lasy ty rapirapiny lahy ty 5 taona lahy teo fa e tan'olona hoe mba miova ohatra hoe ohatran'ny Marion na Arsène reny ty mba mampidi-bola e. Felakadaly tadiapanao anao fora ary mba mandefadefa kosika nefa tsy malazo fa voalohany any amiko ny teniteneny matetika de mandatra fa hodiko be mareny izy asiko neniny filanjana amin'ny nandaniko taona maro an-tranony olona taraka osy ny olona hoe. Ty rapirapiny lahy ty tsy azahoana adala sady ohatran'ny resaka mandany jiro fotsiny. Bosy be zany e. Azahoana vola azy ty manana vita satria maro mbola ao mbola hiaritra ngita misy matoatsinary mbola mireneny ampiary fotsiny ireo larikosy fandravina eto fafilana. Zay alafiriny izy latsaka atao anaty. Vibe tsy azo ajanona mifaly. Mbola eto foana zay mandrapafaty. Mbola dala ny arabe. Omena tsiny koay feo anatinay tsy ho avelanay ho tapina revetsy matanay. Mbola mikaferifery amin'ny andro mameriferifery na ferifery manenjika zay tsy maintsy mikiry. Zay alafiriny izy latsaka atao anaty. Vibe tsy azo ajanona mifaly. Mbola eto foana zay mandrapafaty. Mbola dala ny arabe. Omena tsiny koay feo anatinay tsy ho avelanay ho tapina revetsy matanay. Mbola mikaferifery amin'ny andro mameriferifery na ferifery manenjika zay tsy maintsy mikiry.